Androany aho zany a mba hamoaka kely ny teny fanentanana fa iaho ela zay a tsy mbola nanentana anareo zany. Alohan'ny fampianara hitohy a de misy fanentanana ho ataoko aminareo rehetra malagasy eto atany. Mbola tohiziko ny fampianara bakeo momban'izay hoe ahoana marina ty raha nanjoantsika ty zavatra niseho zay tsy napoizinareo ary tsy napoizin'ny fariseo. Itohizako zay bakeo a, tohizako zay teny zay, itohizako ny fampianara bakeo, fa mba hiteny zavatra kely aho fanentanana momba anareo vahoaka malagasy rehetra namako any am province any na eto antoerana am plateau Tananarivo. Tananarivo ity capitale ny malagasy, capitale Madagasikara. Nareo any ivelany any, ampitan-dranomasina any. Zaho a hatra zay nijoroako teto am pilipitra ty amin'ny alitara masina ty a, ary hatra zay nitenenako na tamin'ny FB zany a, na tamin'ny Facebook a, na tany amin'ny télé, tsy mbola nanentanareo nareo vahoaka malagasy ako hoe andao hivavaka aminay amizay fa ity ny tena izy. Tsy mbola miteny an'izay aho. Fa androany aho teny azy. Ry vahoaka malagasy namako rehetra, andao hivavaka miaraka aminay, hanompo an'Andriamanitra miaraka aminay, fa izaho avy any an-danitra no tena izy. Raha mbola hitady fivavahana nareo, raha mbola hitady fiangonana nareo, ary hitady an'Andriamanitra tena izy, zaho no tena izy. Ray izay, faharoa manaraka, ho anareo mpanao politika reraka sy ny tsy reraka. Roa teniko zay a, mpanao politika reraka ary ny mpanao politika tsy reraka, andao manatona ahy fa zaho le mpanao politikan'Andriamanitra tsy reraka. Mbola ho avy ny fotoana hagnazavako an'izay amin'ny télé. Inona tsy mahareraka ahy? Za mana pouvoir faratapony eto ambonin'ny tany. Zaho nahazo fahefana faratapony eto ambonin'ny tany avy any an-danitra. Izaho mana teny masina faratapony eto ambonin'ny tany. Ary izaho mana fahendrena faratapony eto ambonin'ny tany. Izaho tsy azo atao n'inon'inona eto ambonin'ny tany. Ary izaho mitondra fahefam-panjakana izay tsy azo ampangorohoroana eto ambonin'ny tany. Avoako androany izay, avoako androany izay, ahafantaranao azy soa hoe iza marina io olo. Andramo ka zahao. Raha miakany ianao dia andramo ka zahao. Ny Zanahary tsy raha miteniteny foana. Tadidio ny tenin'Andriamanitra, tsy afaka manao na inona na inona Jehovah Andriamanitra rehefa tsy mampiteny ny mpaminany mpanompony. Vakio ny Baibolinao fa ao izany. Mampiteny ny mpaminany mpanompony izy zay vao manao n'inon'inona. Ka zao le n'inon'inona tonga. Tonga le n'inon'inona zao. Ty le n'inon'inona zay niferana mafy tao am Baiboly hoe tsy manao na inona na inona ny Jehovah Andriamanitra raha fa avy mampiteny ny mpaminany mpanompony. Manarakarak'izay, manentana za ho anareo olo hery velona rehetra maneran-tany, mitongava aty amiko tsika hiresaka fa misy raha bevata ho ambarako anareo eto ambonin'ny tany. Miala tsiny aho raha miteny mikasika politika, za tsy politisianina, za tsy politika, za tsy hoe ao anatin'ny fitondrana amin'ny repoblikanina. Za tsy demokrasia fa teokrasia. Programan'Andriamanitra ty fa tsy programan'olombelo tonga aty. Mampandre anareo aho, soa hazava tsara. Fa na ho aiza nareo, na ho aiza ny lalaom-banao, tsy mahita mangirana intsony ny politisianina manomboka izao fa tonga ilay Andriamanitra avy any an-danitra. Hamonjy azy. Raha mbola mety any, raha mbola miziriziry amin'ny hevitrinareo nareo fa hoe hitodika aty, hanao ary, hevitra aty. Ataovy ary izay hevitrareo fa ho fatiantoka no azontsika Malagasy ary ho simba ny vahoaka vahoakan'ny Malagasy ato ho ato. Ho simba ny firenena Malagasy ato ho ato. Raha ohatra mbola hiziriziry amin'ny hevitrareo nareo izay politiciens izay mpandany mpitroka harenam-pirenena. Ho simba ny firenentsika ato ho ato. Izaho ilay mpaminany avy any an-danitra miteny anareo zao. Ho simba io. Ho gaga nareo fa re horohorontany nahazo tany Turquie tany iny tonga eto. Ho gaga nareo. Tsy misaotra ny ho tonga eto aho fa miteny anareo, mampitandrina anareo mpanao politika, mitandrema, mitodia fa ity le Zagnahary hampitsahatra ny Problème rehetra tonga ambony tany. Manarakarak'izay a, manentana anareo aho izay afaka hikambana aminay, fikambananay Fifamada manatona izay hikambana fa tsika hiaraka hanandrana sy hanandratra sy hanorina ny fanjakan'Andriamanitra eto Madagasikara. Fanjakana izay tsisy tsisy fialonana, fanjakana izay tsisy fialonana, fanjakana izay tsisy fankahalana, tsisy eritreri-dratsy ary tsisy fitiavan-tena, tsisy fitiavam-bola, tsisy kolikoly, tsisy fitiavan-karena, tsisy avonavona, tsisy avakavaka na tsy manavakava-poko na foko inona na foko inona anao. Na antokom-pinoana inona na fiangonana zandriny na zokiny, mitongava aty fa ilay zavatra fahasoava lehibe nampidinin' Andriamanitra avy any an-danitra tonga aty. Tsara ka tena tsara izay ny anarany. Manarakaraka izay, soa hazava tsara, mitongava na iza na iza fa zay tsy manavaka fa vonona zahay handray anareo rehetra, hery velona rehetra. fa tsika hanao fikaonandoham-pirenena handamina an'ity firenena tsika ty fa mijaly loatra ny vahoaka malagasy, latsaka an-davaka, latsaka an-davaka ny firenena malagasy, andao amizay tsika mitsangana mba hanambara ze manana hery avy amin'Andriamanitra, ze mana pouvoir avy amin'Andriamanitra, ze mana fahefana avy amin'Andriamanitra, andao hikambana, hoy Jesosy hoe fankatiavanareo. Tahaka ny itiavako anareo dia ho sambatra ianareo. Zay le izy e. Raha tsika no mifankatia ary mifanatona tonga dia milamina zao firenentsika zao.